Koa dia faly mitsidika ny tokantranontsika tsirairay any avy. Doria maro ny heviny. Fa eto ilay doria, anarana ny ramina fotsiny anondroana an'ilay fandaharana ary alavaina amin'ilay hoe domy ny rehetra iainam-pitiavana. Fahendrem fahendrena no ezahana ifampizarana mba ho toa izany atao hoe fiarahamonim-pahendrena. Valo taona latsaka dimy volana izay no nanarahantsika an'ity fandaharana doria ity. Koa tsy haiko io boana fa be e! Izay narahantsika teto amin'ity fandaharana ity dia notahirizintsika tao anatin'ny YouTube izay efa vita izany. Ary ny adiresiny dia hoe Fanabeazana, Doria, Imanovo Jery. Isaorantsika Andriamanitra ny amin'izay, indrindra amin'ny fanomezany tombon'androm-pahavelomana, ahafahantsika mizara ny soa sy ny tsara araka an'ilay teny filamatra amin'ny fandaharana ny hoe, Rehefa soa, rehefa tsara, dia zarao amin'ny zanaka amam-para. Atombohy, aoreno, atsarao, aza miato! Na kely na be vitanao dia anjary tsangambato. Isaorantsika ihany koa ny onjam-peon'ny M trois FM ahafahantsika misitraka an'izany fandaharana izany. Amin'ny lafiny teknika, izay mikirakira ny latabatra maro bokotra mampita ny feo mivantana any an-tokantranontsika tsirairay avy any dia namana Njaka mahavita azy. Ary manolotra anareo ny fandaharana kosa dia hihavanareo i Manovo Jery. Tsy ialantsika amin'ny fomban'ny fandaharana izay hita fa nahatsara. Ialohavantsika an'ilay zana-pandaharana. Teny maiva leroa. Ilay teny maiva leroa koa misy teny fanevany. Anareo mpondron'omby malandy! Io anareo mpanaraka an'ity fandaharana ity izany. Marambitsy miranga! Tany niterahan'ity zana-pandaharana ity. Ambarao ny hitanareo. Izay matory vokono. Ndao tsika ampionjo fa zaka atao tsy egnara. Ny mibahana ny zana-pandaharana dia fankasitrahana ny fandaharana, fanamarihana raha misy, dia miampy ny teny fankaherezana. Koa mba ho fankasitrahako an'ireo nandefa sms taty amiko dia ho tononiko izy ireo sy ny toerana misy azy avy. Maman'i Nathanael, Maman'i Nathanael. Sankoany, kaominin'i Katsepy, distrikan'i Mitsinjo. Ôlo io longo koa fa Katsepy ao. Dominique, io tianay amin'ny complexe sportif ao. Ty ohatran'ny miova, mino izy tamin'ny voalohany, miry, tsy haiko na olona anakiroa samy hafa, mino izy tamin'ny voalohany, miry izy amin'izao, Zoza, kaominy Bonamary, fokontanin'i Ambonimo. Ah mety fa enina izay. Justin, io longo amahabibo ao. Na koa fa mivola ama Justin, tsisy tsy mahay azy amahabibo jiaby ao. Longo malandy abo, io mitavandra meva, marambitsy. Fa elaela izy io tsy heno fa izy eo vao nahatsiaro. Marahaba longo malandy abo. Zamansila, Fokontany Beantsiva, secteur Ankorosy, commune Katsepy, distrika Mitsinjo. Ôlo, mazava adiresinao Zamansila ein. Zay ndray zany ianareo le nandefa sms taty ankasitrahako. Eny na tsy nandefa ara fa manaraka tsy tapaka an'ity fandaharana ty vô tena ankasitrahako mihitsy. Ny fanamarihana, isika zanak'olombelona aza variana ny manakiana. Aza variana maka toeram-pitsikera. Zany anie mety e, fa tsy tsara. Manovà raha any aminao any zany. Aleo miezaka ho ray aman-dreninao ianao. Ianao ihany no ray aman-dreninao amin'ny ho avin'ny fiainanao. Torohevitra fanampiny anie ny an'i Doria e. Tsy mandidy fa manoro hevitra. Ary izay eto amin'i Doria dia mbola tsy manana eritreritra ny hijanona izany? Sao dia io fanakianana be io ny hoe ah hijanona, joia! Zay tsy mijanona. Tsy haiko izay tranga misy any fa raha ny fanirianay dia angatahanay amin'Andriamanitra tsy hijanona mihitsy ity fandaharana Doria ity. Eny na tsy zara ny hanao azy. Efa maro ny handimby azy ity e. Ity fiaina-mandalo ity anie. Tsy ianareo mpanao ny ratsy no tena hanapotika an'ity monde ity aa! Fa ireo izay mijery fotsiny ny ratsy ataonareo nefa tsy manao ininona. Ka doria aa! Tsy mitazam-potsiny ary tena mitondra anjara biriky amin'ny fanarenana. Ka nareo reraka bo hanandraka fanakianana fa ty misy foana an! Zay zany fanamarihana kely. Courage ianareo e! Teny fankaherezana amin'ny fiainana, Fandaharan'Andriamanitra ny tsy fitoviam-piainana. Fa raha misy ny mampiavaka anao. amin'ny namanao amin'ny fahatsarana dia mahaiza misaora sy midetra midera an'Andriamanitra amin'izay. Fa ataovy fady tahaky ny fadin-drazana ny manambany olona amin'ity fiainana ity. Satria mivadibadika ny fiainana an-tany havako aby. Na io rano maloto izay diavinao io aza dia mbola ilainao indray andro any raha sanatria mivavaka tonga tratry ny haitrano mba hamonoana motro nefany izy nidiavidiavinao hehe fa aleo mifanaja aleo mifampihevitra aleo mifanampy zay ny tian'Andriamanitra arana ifandraisantsika zéro 32 44 759 83 zéro 32 44 759 83 zéro 34 84 759 82 zéro 34 84 759 82. Aza tezitra fa aleo tsika mifanantona dia mifampiresaka satria izay ny tanjontsika mba hifanakalozantsika hevitra ahitantsika ny soa sy ny tsara. Inona, manahoana ny atao hoe fahombiazana? Izay no narahantsika farany teo. Raha misy milaza aminao izany ny hoe Tsy maintsy mahomby isika amin'ny fiainana! Hehe! Dia tsara aloha ny mamaritra an'ilay hoe manahoana moa no antsoina hoe fahombiazana. Eny, mba hitovizana amin'ny fomba fijery fotsiny aza. Mba tsy hisian'ny fahadisoam-panantenana amin'ny fiainana. Fanontaniana mila valiny amin'ny olombelona rehetra ambony tany ny hoe Inona, manahoana ny atao hoe fahombiazana? Ny fandre matetika ny hoe aa iny efa tafa, kôlô iny fa lasa amin'ity fiainana ity. Fa mba firy ny mandinika an'izany amintsika rehetra? Dia mety misy hiteny mihitsy hoe aa Donc madom fijery fa anao fa adala sanatria sanatria am vava ein sanatria am vavanao. Ndao ho velabelarantsika ny hoe inona manahoana ny atao hoe fahombiazana. Ekena fa misy fenitra efa napetraka hamaritana ny rafi-piarahamonina ny amin'izany a, hoe inona, manahoana ny atao hoe fahombiazana. Fa tena marina dia samy manana ny fahombiazany ny tsirairay amin'ity fiainana ity. Ary izany tokony ho izy. Ao ireo manana tanjona ara-pinoana, manankarena ara-pinoana. Ao ireo manana tanjona hanana fiara. Ao ireo hanana tanjona toerana ambony ara-politika. Ao ireo manana tanjona manana asa ambony aram-boninahitra, manana tany be mba hambolena, manana sambo, manana lakana, eny maro tsy voatanisa. Maro ny azo lazaina mikasika an'io fahombiazana io amin'ny fiainana. Fa ity misy hira anankiray fahiny fa ela izay mitondra anatra amintsika Malagasy ny hoe raha ho avy ralala ny fotoana hodiako. Io tsy dia haiko lava loatra fa dia navelako teo. Fa misy fandidiana zany. Misy fiangaviana io hira io. Ny hoe dia izao ny zavatra ataonao ho ahy. Satria izy efa tsy eto an-tany intsony. Tanisainy eo ny tiany atao aminy rehetra. Satria fantany fa misy farany ny fiainana ambony tany. Amin'ny fiainana, tia, tsy tia! Tsy maintsy miala eto atsika jiaby bako. Anao, zaho, izy, anareo, atsika jiaby, jiaby, jiaby miala amin'ny donia ty. Araka an'ilay fiteny mahazatra antsika amin'ity fandaharana ity ny hoe, tsy misy tsy ho faty rehefa manan'aina koa, fa mamy izany maty, maty namela soa. Fa maro ny manadino an'izany amin'ny fotoam-pahavelomany, indrindra rehefa ao anatin'ny fahatanjahana, fananana harena, fananana fahefana, fananam-bola. Kôdô! Milefa aminazy raha jiaby ireo. Nefa mbola handao antsika jiaby ireo. Eny na ireo izay ao anatin'ny fangirifiriana, fahoriana, alahelo, fahantrana, tsisy miala maina boana! Samy handao an'ity tany ity jiaby. Mety misy milaza amintsika mpihaino any hoe ino ma ifandraisan'izany amin'ny lohahevitra hoe inona, manahoana ny atao hoe fahombiazana? Misy psychologue amerikana malaza izay nanoratra boky mahakasika an'ireo fahazarana fito ho an'ny olona tena mahomby dia Stephen Covey. Za moa tamin'izay niteny hoe zao ny fanoratana an'ilay Stephen afaka jerenareo amin'ny site-ny, S-T-E-P-H-E-N C-O-V-I. Mba jerevo fa mahay io rangahy io. Maro zavatra navelany sy tanisainy ao. Hoy izy, Fa izay zavatra tianao holazain'ny olona amin'ny fotoam-pahandevenana anao no tena tanjom-pahombiazanao amin'ny fiainana. Lalina be izany. Dia izay no nahatonga anay gaga. Maro amintsika izao ny gaga, talanjona, te hamaly bontana mihitsy. Ah, tsy marina ma zany ma. Ny amin'izany rehetra izany, amin'io mpanoratra amerikana malaza be io. Fa amoraintsika amin'ity fandaharana doria ity izany zavatra voalazany izany amin'ny fomba malagasy mba hahatonga antsika ho mira zotra na tsy dia iray lalana aza. Fanao rehefa maty amintsika malagasy miari-tory. Fomba izany. Mamelona ny fihavanana amin'ny fianakaviana ny mana-manjo. Mamoha ny sotoavina terin-kalao amin'ny alalan'ny famangiana. Amin'ny fotoam-piaretan-tory dia mivoaka eo jiaby tantaran'ny maty. Eny hatramin'ny fiainana misitrika tsisy resaka tsy henonao amin'ilay maty. Io ilay tsikotsiko mangina amin'ny fiaretan-tory e! Fa rehefa na amason'olo maro dia tonga amin'ilay fiteny manao hoe maty voe Ramalala. Tsy avoaka intsony ireny tsikotsiko tamin'ny fiaretan-tory ireny fa hitanao maty i Ramalala e! Hatsaraina le izy. Manomboka izao izany mba ataovy alaivo sary an-tsaina fa hoe ianao ilay sanatria ny vava iretan-tory. Efa nomaninao ve ny resaka hivoaka amin'io fotoana io? Hehehehe anao velo izao volaninao laolo adala netsy zao mbo velo ke ino eritreretako ny fahafatesako sa hoe tsy raharahako tsony zany satria za fa tsy eo fa tsara raha omanina dieny izao zany rehetra zany mba ho vatsy hanohizanao ny dia any ankoatra any tsika tsisy mahay anie hoe manakory koa ma tohiny any fa mba ho vatsy Inona no irinao ho tenenin'ny ankohonanao? Inona no irinao mba ho tenenin'ny vadinao? Inona no irinao mba ho tenenin'ny zanakao? Namanao akaiky, ny mpiara-miasa, mikasika ny fahaizanao mifandray aman'olona. Sa anao le malailay be reny? Hehehehe! Misy zany am fiarahamonina any, vao mandalo toa izy olo jiaby malailay, olo jiaby kirikiry, fa izy raiky toa mahatsiaro izy normaly. Inona no tianao ho lazain'ny mpiray fikambanana aminao? Inona no tian'ny fiarahamonina sy ny firenena aminao? Satria fintinina amin'ny sehatra efatra ny fiainan'olombelona amin'ity tany ity, ny fianakaviana, ny fifandraisana amin'ny namana, ny fiainana am-piasana, ny fandraisana andraikitra eo amin'ny fiarahamonina sy ny firenena. Manomboka izao izany dia ny teny tianao ho re amin'ireo olona ireo no tena fahombiazana ary tokony atao tanjom-piainana mba ho modelim-pitahafana amin'ny mpiara-belona sy ny fiarahamonina ny toetra izay mba manome hiatrehana an'izany fiainana izany. Toetra izay mahavelom-panantenana hatrany amin'ny fiainana, tokony ho avy aminao ny fanirianao fa tsy ho avy amin'olon-kafa izany amin'ity fiaina-mandalo ity. Izany no iavian'ny tanjom-pahombiazana amin'ny fiainana ary izay no tena miteraka hafaliana ho anao amin'ny fiainanao. Fa aza adino ny mety ho fitsara anao amin'ny fotoanam-pahafatesanao. Io misy foana fa io fijo tsisy eo fa izay no tena mety ho fivoy anovozan'ny taranakao ny fiainany rehefa hitany fa nahazo voninahitra izy ny amin'ny filazana ny tantara napetrakao amin'ity fiainana ity. Ah! Ambony moral-nazy. Io moa tonga amle fiteny hoa hoe ratsy tarehy mangata-bady zany hehehehe ny anaran-dray no atao tsara tony ah zany hoe zanaka ny ray ihany zany izy hehehehe tsy ny anazy no ataony tsara satria tsapany fa tsara le navelan'ny ray aman-dreny any ka manovà ho toy ny raha misy ny tsy mety nataonao de manovà dieny izao ary manaova toy ny renitantely zany na maty aza mamela mamy Fa sanatria ny vava, tsy fanao ny manao tahaky ny lalitra. He, ratsy izany e! Maty manafintohina. Satria izay nitsabahany tsy fihinana ary ny fatiny tsy fandevona. Ratsy be izany. Ka. Hamela fomba ratsy amin'ny. Eto aho dia efa manao azafady ary tena miala tsiny raha tohina anao amin'ny fomba entiko milaza azy satria mety tsy fahaizako mandahatra dia lasa tohina ianao fa tsy ianao no teneniko na ianao ary anie tsy hitako za ato anatin'ny studio ato fa na izany na jany raha sanatria ny vava na diny lela mety misy mahatezitra anao dia fanaovako azafady ary ialako tsiny sahady. Onjam-piainana! Inona indray ny ambaran'izany onjam-piainana izany? Amin'ny ankapobeny dia milaza fiovaovana ny fiainana an-tany izany onjam-piainana izany. Lazainy izany no lazainay izany ho an'ny namana izay miandry fiainana mirindra. Misy izany e! Namana sasany miandry namana miandry fiainana mirindra, miandry fiainana milamina, miandry fiainana mahafa-po foana fa ny onjam-piainana izany dia Misy ambony, misy ambany, io moa ilay antsoin'ny vazaha hoe haut et bas, la vie est haut et bas, io tsy maintsy misy ambony, misy ambany. Misy fiainana mangidy, misy fiainana mamy, ary misy fitenin'ny Ntaolo mihitsy ny hoe ao anatin'ny mangidy no ahitana ny mamy, nefa isika izay tojo ny mangidy amin'ity fiainana ity dia efa kivy. Mila hamoy fo. Te hialoha lalana any amin'ny mandrakizay mihitsy. Izany hoe tsy te hiezaka intsony amin'ny fiainana. Nefa aza adino fa tsy maintsy hiala eto antsika na iza na iza araka an'ilay voalaza teo. Tsy maintsy ho taolana, tsy maintsy ho vovoka antsika jiaby. Fahatsiarovana no hany mampijanona antsika eto amin'ity tany ity, na efa tsy eto ary antsika. Aorian'ny fahafatesana dia ny zavatra nataonao tsara fahiny, Zay no tena matetika mateza e! Ihatsiarovan'ny mpiara-belona aminao fa samy ho lasa vovoka aby tsika jiaby io. Ary io fahatsiarovana io dia zay rehetra nahafantarana anao tamin'ny fotoam-pahavelomanao. Koa raha samy izany ihany ny tena hoe ho tantaram-piainana nandalo amin'ny tsirairay, ndao ho fenoina fahatsarana ny fotoam-pahavelomana. Zany anie izy io havako aby e! Mba ho fahatsiarovana mandritra ny fotoana fahafatesanao. Amin'ny fiainana, aza mba kivy izany fa fiainana io tsy marina. Euh, nisy na olombe tamin'ny heriny androany mihitsy izy izay fa nenanaka de nifampiresaka. De rehefa mifampiresaka, mifampitantara vakivakim-piainana, samy niara-nanaiky fa ah. Fiainana laolo tsy marina eh! Fa izy tsara! Io moa misy mpanoratra frantsay zay hoa fa niteny an'izay la vie n'est pas juste mais quand même elle est belle Amin'ny fiainana, ny faharetana, ny fikirizana no ahitam-pahombiazana. Matetika averiko amintsika zay. Fa aza adino fa tandroko aman-tsofina amin'ny fiainana ny onjam-piainana. Tsisy fiainana hoe anao boka teraka iny jusqu'à anao maty hoe mirindra to joia. Tsy maintsy misy onjam-piainana. Fa ny fahafatesana dia iombonana ary tsy misaraka amin'olombelona izany. Ka noho izany dia tokony mifanaja. Dia tokony mifampihevitra raha mbola velona an-tany. Fa amizeo, za zao misy trangam-piarahamonina anankiray hitako. Alohan'ny hidirako ato amin'ny studio ato, za moa fataoko, za solitaire kely zay ihany, mipetraka rery, za mipetraka eo iny, misy mpangataka zay fa efa fantatro fa mpangataka iny, avy lavitra zany izy de efa tazaniko amle olona teteziny, misy angatahany miteny tsy misy fa mba miteny hoe za tsisy. Amle fihetsika ny tanany fa misy izy mangataka iny ata tsy jeren'olo iny raha izy boaka gauche lohan'olo iny ataony à droite zany hoe rehefa tsy mahazo rehefa tsy manome ianao aa izy noho ny tsy fisiany de mangataka fa asivo tsofoka ifa foana mba mifanaja e! Tsy, izy anie tsy mandidy hoe tsy maintsy amenao za aa! Mangataka tompoko ô! Dia rehefa tsisy ianao miteny, azafady fa tsisy aho e. Hay, dia lasa izy. Misy hafaliana any anatiny any izay, satria nahazo fanajana avy aminao izy. Fa salakadiny tsy nahazo izy boana Mbô amenao geste technique ratsy koa Azafady, azafady amle fimehezana. Ka noho izany dia tokony mifanaja, mifampihevitra raha mbola velona eto an-tany eto. Izany no tena sitrak'Andriamanitra ataontsika olombelona amin'ity fiainana ity. Raha ianao no manana anjara ho mpanankarena amin'ity fiainana ity, dia ampio ny tsy manana. Avoto ny havanao, avoto ny namanao, avoto ny longonao. Aza mba mirehareha izany amin'ity fiainana ity, fa manonja ity fiainana ity amintsika olombelona havako aby. Izay ilay hoe onja, onjam-piainana. Amin'ny fiainana, tsy misy mangidy mihoatra amin'ny voany aviavy izany, fa saingy mamy ny voany aviavy amin'ny farany. Izany hoe, lazaina takon'ila rehefa misy fahoriana mandalo aminao, misy sedra mandalo aminao, ambadika an'iny tsy maintsy misy fahatsarana. Vazaha moa tena miteny mihitsy hoe après le beau, après le mauvais temps ce sera toujours le beau temps. Izany hoe fa apetra ampe, impératif mihitsy izay fa. saingy mitondra fiar mitaky fiaretana aminao, mitaky fikirizana, zay ny ilainy. Ary io voaniaviavy io an, mitondra fahasalamana koa io, tsy vitan'izy izy mangidy fa mamy izy amin'ny farany, sady mbola mitondra fahasalamana, mila fa zany rehetra rehetra zany mila faharetana ny ngidim-piainana, fa mbola ho mamy ny fiainana any am-parany any, amin'ny fiainana Misy hevitra ny entiny io fijaliana io ary misy valiny ny faharetana io. Fa io no fotoana andalovanao amin'ny fijaliana io no fotoana anaovan'Andriamanitra lalam-pifandraisana aminao. Aza adino zay e! Eo zany vao ho mpihavana anareo ndrakandragnahary. Ka raha tonga aminao ny fahoriana, ka raha tonga aminao ny fijaliana amin'ity fiainana ity, dia aza kifa, ianao efa hanana fihavanana amin'Andriamanitra izay. Ambadika izay rehetra izay dia fahombiazana, fandresena amin'ity fiainana ity. Ary izay ilay onjam-piainana. Na izy aza anie, Jesoa zanaka Zagnahary io nandalo kely tan-tany teto fa nahazo ny anjarany. An! Olo-maty ny velominy tsy mahita na mpahita ny marenina maheno ny adala sitrana ny mosary voky jiaby ah fantsio fa io fijo io kara ty ka indraka anao ndraka zao boana tsika tsy maintsy mahazo anjara tsika koa fa ny andrasana aminao manoloana ny onjam-piainana dia ny faharetana sy ny fanantenana ny fiainana Ity misy tantaram-piainan'olona anankiray ho entiko ho antsika. Hafa. Ho entiko hanamarinana an'ireo voalaza ireo. Eh, tantaran'i Eric Manana. Tsisy tsy mahay an'i Eric Manana angambany eh. Eric Manana ilay mpihira malaza be iny. Eric Manana izay tsy nieritreritra ho mpihira akory raha tsy nandalo sedra mafy tamin'ny fiainany. Atleta manko izy iny. Efa nahazo tompondakan'i Madagasikara tamin'ny saut à longueur. io Eric Manana tamin'ny fahakeliny, izany hoe famirapiratan'ny ho avin'ny fiainany izany dia ao anatin'ny fanatanjahantena, anatin'izany saut à longueur izany. Niharan-doza anefa izy, tapaka ny tongony tamin'izay. Tsy afaka nanao fanatanjahantena intsony izy. Hakiviana izany, alahelo izany no niainany tamin'izany. Andriamanitra efa namaritra ny fihavanany amin'i Eric Manana. Nanomboka teo Eric Manana dia nitodika tamin'ilay talenta hafa dia ny hira. Notrandrany, novoiziny ary tena nilofosany io talenta io. Izao izy tonga mpanakanto fanta-daza maneran-tany. Mitondra avo ny anaran'i Madagasikara amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fanontaniana ho antsika rehetra dia ny hoe, tonga amin'izao toerana izao ve i Ricky Manana raha tsy tratran'ny loza nahazo azy? Valiny tonga dia valiako tsy ho anao mieritreritra ela. Tsia! Iny no namoa ny hambom-pony ka nikiriza mafy tamin'izay kanto nataony. Izay ilay onjam-piainana. Nisy nisy dikany ary nanana vokatsoa ilay mafy nilalovany fa nitaky faharetana sy fiaretana fotsiny dia nametraka fanantenana. Tonga amin'ilay fomba fiteny manao hoe kotokely atao didim-poatra e! Mila miaritra fa te hanana ny soa. Ity ny lesona azo tsoahina amin'iny tranga iny. Amin'ny fiainana, tsy maintsy misy mamy ao anatin'ny mangidy. Zay le onjam-piainana. Fa tsy mila kivy zany amin'ity fiainana ty havako aby e! Vita sedra ianao vao mamirapiratra amin'ny fiainana. Jereo ma volamena. Ratsy! Jereo volafotsy ratsy! Nandalo môtro, nandalo asidra, zay vao namirapiratra. Ka io zany tena lalam-piainana mihitsy io onjam-piainana io e! Zay tsika vao vao, zay tsika vao mamirapiratra tsika olombelona io. Amin'ny fiainana raha misy sedra, alahelo, loza na fotoan-tsarotra holalovana dia ezaho hatrany ny mamantatra ny zava-tsoa aterany ho anao amin'ny fiainana fa tsy maintsy misy io. Mety ho tonga amin'ny tonga dia zavatra hita maso mivantana, mety misy heviny lalina sarotra takarina, koa aza mba kivy izany amin'ny fiainana, mahereza, mikiriza dia mahareta fa misy dikany ireny fa izay no fiainana ao anatin'ny onjam-piainana. Ny fiainantsika zanak'olombelona eto ambony tany tsy maintsy mandalo onjam-piainana io. Tsy maintsy! Raha anao zany hatramin'izay vangoen'ny raha sedra anao vola ma zany elah alo nidiran'ny seto any joy avadio tsy seto any nisokatra aminakay fihavanako fihavanana amin'Andriamanitra manomboka izao. Fa iny tsy seto any zany fa anao no tsy mahay maka lesona amin'iny tranga iny dia ianao mandika azy ho zavatra ratsy. Ary zany no mamaritra ny tantaram-piainanao amin'ny fiainana satria araka ny teniko mahazatra averimberiko foana anao tsy mila tsy mahay an'ity zavatra ity hoe tsy maintsy io tsy misy tsy ho faty zany rehefa manana aina koa fa mamy zany maty maty namela soa anao amin'ny donia ity Fantaro hoe mba ino raha nambelako amin'ny namako, amin'ny havako, amin'ny mpiara-belona amiko, amin'ny fiarahamonina, amin'ny fireneko manontolo. Manaova ny soa sy ny tsara. Io ilay teny filamatra antsika. Mba ho tsara ny tantara tantaram-pahatsiarovana anao amin'ity fiainana ity. Amin'ny fiainana, ny fahamarinana no tena. Fakà-tahaka tsara indrindra ahafahana mitraka zany. Ary ianao zany raha fa manana an'io fahamarinana io tsy maintsy misy fahatakarana. Olona marina anie mahataka-javatra amin'ity fiainana ity. Ny fiaraha-miory no fototry ny fitondran-tena mendrika amin'ity fiainana ity. Misy izy mahatsapa fa fa tafa boko hafahafa amin'ny fiainany mihoatra ny namany. Raha niarahana taloha jiaby ireny karaha fady aminazy. Nefany, ny fiarahanao miory no fototry ny fitondran-tena mendrika amin'ity fiainana ity. Tsy mahalala fiainana anao raha tsy miaraka ory amin'ny namanao. Tsy mahalala fiainana anao raha mandositra ny ze lavo sy le solafaka amin'ity fiainana ity. Euh, za androany, ny ahy moa trangam-piainanareo no ataoko lesona foana. Za mandalo iny, sakanan'ny olona tsy ary-mpanakana anakahy fa namako foana izy io mahay anakahy. Ha! Nanakory? Azafady laolo, lany essence nakay nambarany. Ha! Atery ma za station. Ah! Tsy manino, ndao. De nanao essence. De zay eny an-dalana eny izy no mitantara hoe, za anie ozy lany fanahy fa moto koa nindesiko niasa feno essence tao. Za gaga za lany essence eto. Nangalarindreo laolo essence nakay ty e. Za zao tsy nasaky nitory taminazy satria tsisy fotoana ivelarana. Fa za mino fa raha izy maheno an'izao resahako zao ambadiky ny hamaray misy fahatsarana azony. Zay le sedra anie. Sedrain-dragnahary ianao satria na zanaka no nalefany teto voasedra. Hindraka anao. Ary zay no mitondra famirapiratana ho antsika zanak'olombelona velona ambon'ity tany ity dia ny fandalovana sedra. Ary jerevo an, diniho an, alaivo sary an. Tena avereno ny tantara. Ze zanaka ny mpanakarena ka tsy nisasatra fa nandova ary nigoka n'izay harena napetraka ny ray aman-dreniny, io fahoriana foana miambina azy satria tsy maintsy andalovany le sedra ka. De mamy zany nandeha aloha aminazy zay vao ny mangidy. Nefa ny fiteny ntaolo hoe ao anatin'ny mangidy no ahitanao ny mamy. Fa za tsy ary naheno hoe ao anatin'ny mamy ahitanao ny mamy. Ka tsy antsika maniry ny ratsy fa efa tantaram-piainana, lalam-piainana ny onjam-piainana. Zay nanaovanay an'io lohahevitra io. Io onjam-piainana io zany an, tsy mifidy olona io. Ndre zovy ianao ndre zovy. Zay hira nalefan'i Njaka taminakay teo. Na zanaka zovy ianao na zanaka mpanjaka volaniny aa atsika jiaby mihira fo. Donc zany an, atsika jiaby tsy tokony kivy raha sendra tojo zavatra ma ma mahaory. raha sendra tojo fijaliana, raha sendra tojo fahoriana, fa misokatra manomboka eo zany ny fihavananao amin'i Zagnahary, hijery anao akaiky amin'izay izy, karaha raha ataontsika misarisary antsika olombelo velo aty io manao mikonkono, ody ô! Iny ataon-dRagnahary aminao fa izy alefany aminao Fijaliana alefany aminao, fahoriana alefany aminao, sedra jiaby fa izy foana mahay azy hoe zao ny type ny sedra ameko an'ity, zao ny type ny sedra ameko an'ry. Atsika tsy handeha lavitra. Za mivola aminareo io anie matetika apodiko zany. Za tsy tokony namanareo teto koa. Rango tamin'ny alfajiry tany. Ary ndre za tompon-tena fa mivola ah. Za mivola amin'ny vadiko. Anao tavela eo vadiko fa za ndeha aloha ein! Fa zay zaka azoko atao any ataoko jiaby. Kay izy iny sedra. Ke zaho lerany voasedra. Adidy apetrako tamby ohatran'ny hoe tambin'izay famelana anakahy ho velona tsy nindaosin'ny fahafatesana zay ity fanaovako an'ity doria ity mba hizarako amin'ny mpiara-belona amiko mba ho lasa tantara indray andro any hoe Efa maromaro zay ny azoko hoe ah za laolo zokinakay rango zany tandregny rahanao io nama merci laolo ay afapo zaho fa nampisava lalana akay izy iny io zaho karaha mahazo milliard minty lerany maheno olo mivola kabary karaha io fa na izany na tsy zany tsika zanak'olombelona tantanin-dRanahary atsika tsy maintsy atao ny mahatsara atsika fa zao Mandehana amin'ny marina. Ny marina no ahitanao fahatakarana amin'ny fitondrana fiainana. Amin'ny fiainana, miaraha miory amin'izay ory fa izay no fototry ny fitondran-tena mendrika amin'ity fiainana ity. Fa misy olo tia tena loatra. Ialany minty classe sociale misy azy. Izy koa am secteur primaire izy naman'ny secteur tertiaire. Le olo misy tomobily, le olo mpanarivo be reny, reny ataony namany. Ialany le fototra ny any. Tioy a! Anao tsy hanjary havako. Fototra anao, fototra anao to. Le hitsiry aminao, ino to mitsiry aminanao. Fa mandehana am marina de manaova zay sitrapon'Andriamanitra de ho tafa anao. Zay le apetraka antsika amle karazana teny filamatra an'ity fandaharana ity hoe rehefa soa rehefa tsara dia zarao ny zanaka amam-para. Atombohy, aoreno, atsarao, aza miato! Na kely na be vitanao dia anjary tsangambato boribory ny amin'ny valo. Fantatro fa misy tohina any fa ialako tsiny ary tena anaovako azafady fa te hanana ny tsara aho dia manambara. Miezaka hitondra lohahevitra vaovao indray amin'ny heriny anio toy izao raha be ny fitahian'Andriamanitra mihaona antsika eto. Mankasitraka indrindra tompoko.